Ary maranantsika ny vaovao amin'ny ity hariva ity dia resaka fanatanjahantena notanterahana androany tetsy amin'ny lepavean-tanana renina ny famindram-pitantanana teo amin'ny filohan'ny syndika ny inspecteur de la jeunesse et des sports teto Madagasikara. Raha maro sy nitoavina indray no hitantana ny syndikan'ny inspecteur de la jeunesse et des sports eto Madagasikara. Nitanterahana tetsy amin'ny lepavean-tanana renina ny famindram-pitantanana teo amin'ny filoha teo aloha sy ny filoha vaovao. Manazava ny andraikitra sahaniny izay inspecteur de la jeunesse et des sports izay ny filoha vaovao. Ny andraikitry ny inspecteur de la jeunesse et des sports dia miara-miasa amin'izay ministra tonga eo. Izany hoe zany ao ny inspecteur de la jeunesse et des sports zany dia vondrona anankiray io niofana ary nampafangampiofanina manokana momba ny atao hoe lalàna fototra momba ny fanatanjahantena. Ao koa ny fandrindrana ny atao hoe fampiroboroboana sy fanatsarana ny fanatanjahantena sy ny tanora eo amin'ny firenena anankiray. Dia tsisy hafa amin'izay koa zany ny ao amin'ny fikarakarana zay dia ny fanakarakarana koa ny atao hoe fotodrafitrasa ho an'ny fanatanjahantena. Eo amin'izay zany vao mity atsika fiarahana-miasa amina fédération de reo fédération nareo indray zany any manana ny azy manokana fa ny fifandraisan'ny fédération sy ny ministera no jerena ampifandrindra sy anatsara zavatra indrindra moa fa ny fahazahoana ny vokatra ara-panatanjahantena eto amin'ny tantsyny fanjakana. Mafy ny ady ohatrehan'ny inspecteur hoy ny filoha vaovao satria mahatsiaro tena ho tsy mipetraka amin'ny toerany ny teknisianna. Raha ao anatin'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena dia mahatsiaro ankila vao mihitsy ny tenanay ao anatin'izany indrindra fa maha inspecteur zay. Ao ny resaka kianja, ao ny resaka tanora, ao ny resaka mpanazatra, ao na ny atao hoe ny mpitsara na ny officiel teknika na fanatanjahantena. Ny fanatanjahantena dia tadidio fa tsy vitan'ny olona anankiray io fa vondrona maromaro ao anatin'io mampandeha zavatra. Dia manomboka any amin'ny club zay hatrany amin'ny fédération, any amin'ny mpilalao hatrany amin'ny ray aman-dreny, misy ifandraisana be dia be ireo. Ary mazava be ny fanatanjahantena ne ka tsy sehatra fa hoe ahoanany vongony zavatra anankiray zany fanatanjahantena ahafahana mitaizan'ny olona anankiray hanana ny maha izy azy eo amin'ny fiainany sy eo amin'ny fiarahamonana. Éducation à la personnalité et à la sociabilité ny olona anankiray zany ny fanatanjahantena. Tokana nome voninahitra ity famindram-pahefana ity Andriamatoam-Paolo Raolonarivo filohan'ny confédération ny syndicat ny grand corps de l'état eto Madagasikara izay nanamafy ary nanao antsoavo amin'ny fanjakana ny ametrahana ny amin'ny toerany ireo teknisianna amin'izay sehatra tsirairay misy azy avy.